Don't need permission, made my decision. Bijouterie Saint-Tien, mi vite vous la mène. Manuel Chanel, ni logité. Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage, de toile et bien d'autres, vous présente le JT. Spaghetti Francia, ça fait du coup, ça fait d'insika. T'es la mana, tu fais mi. Manarani, le JT, Nyarakani, extra propre. Extra propre, top une fahadi ou vanga. T'pays, rat plays. Préservatif lubrifié en latex pour homme, maca plays et opidirivana, le JT. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Bijouterie, vite vous la mail. Tu gavas malaga en galère ici, tsaralaland, à mon premier étage, box 0. Manuel Chawanao, le JT. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manuel Chawanao. La camis faina bifoul ni voulana marsa mirabatsika rehetra tonga soa ato anatin'ny logité iretin'ny loateny miandratsika ho an'ny tapany voalohany. Voterina naparitaka andre olona nitaky fitsaram-bahoaka ny mpitandro ny filaminana tany ambanja nisy ny naratra vokatra izany. Lano filohan'ny Confédération Africaine taranjabola kitra IAMAD, filohan'ny Fédération Malagasy taranjabola kitra. Yaraka ampiatra ny système LMD ireo université enina manerana nosy. No hatsarainy malalatana ny EPP Andranoro ao anatin'ny commune Mbobao Anteroka. Ikarakara hetsika ho fiarovana ny tontolo iainana sy famerenana amin'ny laona ny toetrandro amin'ny ankapobeny ny météo malagasy. Dia mbola faly miarabantsika tompoko lahy sy tompoko vavy, faly manasantsika ihany koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ho an'ity takarivity. Ho an'ny tapany faharohan'ny androany dia resaka ny tosika isika misy ihany koa ny vahiny izay hoentiny Gottlieb eo amin'ny androany. Ny vaovao kosa no entina isy andrilany Andriamasy atao anatin'ny tapany voalohany. Fafao izay andehanantsika avy hatrany any amin'ny faritra avaratra iny any ambanja. Mikorontana i ambanja omaly sy androany, fanapariahana andehan'olona nataony teo anivon'ny emo avy ao an-toerana natonga ny fitifirany io maraina io. Nitaky ny ampiarana fitsaram-bahoaka tamin'ny lehilahy iray vororo tamin'ny fahafatesana mpivarotra akaty ireto andehan'olona ireto. Voatery nampiasa basy ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana satria nanoloana ny fonja nitazonana ity lehilahy ity nanaova ny fokon'olona fihetsiketsehana. Vokany olona enina ny naratra ka ny iray amin'ireo no tena atahorana ny ainy. Rindra tahiry sy ezora Ndretsalamy mitatitra antsika ny vaovao. Voatery nampiasa basy ny emo nanaparitahana ireo andian'ola anjatony nitaky ny amoana lehilahy iray vororoy tamina famonoana mpivarotra saika anaovana fitsaram-bahoaka ity lehilahy ny tany naponja ity. Olona enina ny voatifitra tao anatin'izany. Ny diny tamin'ireo dia voto eo amin'ny tongony, ny iray kosa no fantatra fa naratra mafy ka atahorana ny ainy. Araka ny tatitry ny zandary avy ao ambanja, mpivarotra akaty iray saika ka entana tao an-tsalaka no norobaina lehilahy misa efatra tamin'ny 25 volana febroary. Maty tamin'izany ilay mpivarotra ary azon'ireo olon-dratsy ny vola mitentina roa tapitra isa ariary. Ny roa tamin'ireo voalaza fanavandoza no efatra hatrany zandary tao anatin'ny fanadihadiana. Nahatratra lehilahy iray tamin'ireo vororo ihany koa ny fokon'olona tao Nosy Faly, tanàna ambanivohitra ao ambanja. Nidina tany Nosy Faly ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny emo tao ambanja aka ilay vororoy izay efa saika ampiarany fokon'olona sy ny fianakavian'ny matiny atezerany. Raha ny voalaza dia tokony mbola mamitasa azy any amponjy io voasambotra io. Fanapaha-kevitra ny raisiny zandary tany ny toerana ny fitanana azy avy hatrany any amponja mba ho fiarovana ny ainy. Omaly no efa tonga tany amin'ny fonja ny takiny amoana azy ireo fianakavian'ny maty. Ny amaro hatrany any efa izy ireo satria nanatevin-daharan'ireo fianakavian'ny maty ireo ny mpivarotra sy mpanjifa akaty ary andian'olona anjatony. Tsy maintsy natevenina ny fifehezan'ireo andian'olona ireo amin'ny toerana saropadin'ny fonja ka raikitra tamin'izay ny fifandonana. Tsy nandaitra ny fanapohana baomba mandatsa-dranomaso sy ny fifampiresahana raha nitatitra nataon'ny zandary hatrany.
Voatifitry ny flèche balavy avy amin'ireo fokon'olona nandritra izandra teo ny commandant de compagnie an'izandary efa manomboka milamany an-toerana raha nitatitra io ariva io. Fa anisan'ny vaovao lehibe ihany koa ny eo amin'ny tontolo ny baolina kitra. Lano filoha hitantany confédération africaine taranja baolina kitra IAMAD, filohan'ny fédération malagasy taranja baolina kitra. Pifidina fédération efatra amby telopolo nandany azy androany nandritra ny fotoam-pifidianana izay natao tany Addis Abeba renivohitry Etiopia. Arahantsika ny vaovao makasika izay. Fédération efatra amby telopolo tamin'ireo efatra amby dimampolo mandrafitra ny confédération africaine taranja baolina kitra no nifidy any IAMAD ho eo amin'ny toeran'ny filohan'ny CAF nandritry ny fotoam-pifidianana nytanterana tao anatin'ny fivorimben'ny CAF andihan'ny fahasivy amby telopolo izay natao tany Addis Abeba renivohitry Etiopia androany ity. Fédération Europol kosa no mifidy an'ilay Kamerone Isa Hayatu filohan'ny CAF nanomboka ny taona 2018 ka hatramin'ny anio. Atreto izany dia tsy nidila ny tombatomba nataon'ireo mpanara-baovao satria taorinezaka fampahafantarana sy fandresen-dahatra ary fampielezan-kevitra tamin'ny endriny maro samihafa dia ireo efatra amby telopolo ireo no voatombatomba ny fidy any IAMAD hatrany am-piandohana. Fédération iray monja tamin'ireo efatra ambin'ny folo mpikambany COSAFA nalay fikambanana tỳ amin'ny tapany atsimon'ny Afrika no tsy nandrotsabato any IAMAD. Ankoatra ireo dia fédération fito amin'ireo roa ambin'ny folo mpikambany SECAFA na aty amin'ny faritra Afrika Atsinanana. Ireo fédération sivy ao anatin'ny OAFU na fikambanana fédération tỳ Afrika Andrefana, telo tamin'ireo enina mpikambany UNIFAC Afrika Afovoany ary fédération roa any Afrika Avaratra no nifidy any IAMAD ho eo amin'ny toerany filohan'ny confédération afrikana taranja baolina kitra. Raha ny fandaharana asa kosa no jerena dia isan'ny songadina ny fanomezana lanja sy asina an'ireo fédération ary ny fiezahana mampifandray sy ampifanaraka ny baolina kitra afrikana amin'ny kolontsaina sy ny maizy azy ny firenena iray. Tokony ho tombony lehibe ho an'ny tontolo ny baolina kitra malagasy ny fananana malagasy ho eo amin'ny lohan'ny confédération afrikana taranja baolina kitra. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana indray kosa dia mitoehatrany ny ady amin'ny aretina lefakozatra. Etsika amin'ny alalan'ny fanaovana vaksiny andihany fahafolo moa no tanterana eto amintsika. Sakana tsy mbola nazaho Madagasikara ny taratasy fanamarinana ny mahafoana tanteraka ity aretina ity eto amintsika. Ny mbola fisiny tsy mikaretina polio miodiody amin'ireo rano mandeha mitatatra eto Madagasikara. Rindra tahiry tsorandretsalama hatrany mitatatra amin'ny vaovao. Tanjon'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka ny hanomezana vaksiny ny 5700 ireo zaza latsaky ny 5 taona rehetra izay misy 5 tapitrisa mahery manerana ny nosy. Nahita mpahombiazana hatrany ny ezaka natao saingy antony tsy maintsy hanohizana ny ady atao amin'ny lefakozatra ny mbola fahitana ny tsimikaretina polio anatin'ireo rano mandeha mitatatra ataoriny fitiliana nataon'ny ministeran'ny rano sy ny ministeran'ny fahasalamana. Mbola maro amin'ireo faritra eto Madagasikara raha teo no saridalana ka tsy mbola tonga n'ireo mpiasa ny fahasalamana avokoa. Mba azahoana zay atao hoe karazana sientifika milaza fa foana teritotsika polio dia misy atao hoe mbola afatrafatra nataon'ireo mpanao evaluation milaza hoe mila mbola manao campagne farafahakeliny indray mandeha isam-bola isaky ny enim-bolana isika eto Madagasikara zany dia aorinan'izay ho avinay zareo anao an'izay atao hoe evaluation malaza hoe afahatsika mametraka zany ny taratasy. Mbola misy aloha ilay atao hoe tena mbola toerana zay mbola saridalana raha ny tena maro na dia amin'ny andro hoe atao hoe andro tsy aviona zay mbola sarotsarotra nahazo hoe nanao vaksiny andreo ki zay le atao hoe sakana voalohany aloha le atao hoe enclavement ohatra zany. Anatona ireo toerana rehetra mety ahitana zaza sy ankizy ireo mpiasan'ny fahasalamana ao anatin'izay hetsika famingorana ny polio izay betsaka ihany koa ireo ray aman-dreno efa resy lahatra amin'ny fanomezana vaksiny ny zanany raha ny fanazavany italeny kabinetra. Somary tsy mamparisika ny olona izy tarimboalohany sasatsasany fa amin'izao a za mihiny fa efa miena be zany tany olona hoe mbola mety tsy makasika na tsy araky anaovana ny vaksiny zany le izy moa araky ny fanaotsika hatramin'izay zay tany hoe nahitana fahombiazana dia ho atonina ny vahoaka fa tsy andry any fotsiny any amin'ny toeram-pijaboana ny mpiasan'ny fahasalamana ka any am'izay toerana rehetra zany ohatra natao hatramin'izay ihany na any an-tsekoly zany na isambaravarana zany na any am'ireny atao hoe toerana maro olo ireny garan'ny tômôbila garan'ny ina moa zany taxi bus ohatra dia ho avy eny an-tsena dia ho avy ny mpiasan'ny fahasalamana. Ny volana aogositra 5/7 no naharenesana tranga vaovao farany tamin'izay aretina lefakozatra izay nahatratra 5/7 ireo olona fantatra fa voany ty aretiny ity eto amintsika aretiny izay mamela takaitra goavana tahaka ny fahalemena ara-batana ho an'ireo izay voany. Vaovao makasika ny fampianarana misy ihany koa ny makasika ny fonja ny toamasina miandry antsika aorian'ireo dokam-barotra ireto.
Mitoatra ny vaovao samihafa ato anatin'ny tapany voalohany ny LJT hitodika ho an'ny Toamasina indray isika mahakasika ny fonjan'ny Toamasina. Fioaram-pefy no nitranga tao amin'ny fonjana Ambalatavoahangy tany Toamasina ka maty voatifitra ny iray tamin'ireo voafonja izay saika hitsoaka ary voasambotra kosa ireo roa ambiny no fiaramiasa tamin'ny polisy pirenena avy atin'ny toerana sy ny mpandrarany fonja. Mitatitra ny vaovao ny mpanao gazety ny Drumina any an-toerana. Tsy marina ny filazana fa vaky ny fonjana Ambalatavoahangy Toamasina fa fioaram-pefy no nitranga ka voafonja telo lahy no nikasan-dositra saingy voasambotra teo am-pianinan'ny tambony iray tamin'izy ireo antsoina hoe Anise voasazo no nialatra sy vakitrano amin'ny alina. Ny fonja nanomboka tamin'ny 20 janoary 7/2. Ifaly Antsoa Jean Baptiste kosa izay ny sazy nanomboka tamin'ny 5/ janoary 7/2 noho ny fananganana andian-jolahy sy alatra fiara-pitatitra olona sy kamion ary entana maro. Eo koa ny fanimbana fiara sy tazomana pasitsiara-dalàna dia tratra teny am-panosirana tany amin'ny fokontany Anjoma fa imaka tsy mileso dia maty voatifitra teo am-pianihana ny tambony fonja raha efa nisazy nanomboka ny 5/ oktobra 4/2 ary voaheloka higadra mandra-pahafatiny noho ny fananganana fikambanana andian-jolahy sy fanafihana amin'ny tapediana ary fitazomana pasitsiara-dalàna. Mitondra fanazavana mahakasika izany ny taleparitra miadidin'ny fonja eto Toamasina Andriamatoa Mahatamo. Omaly zany nisy zavatra nisevo zany teto, nisy detenu anakitelo nandositra omaly tokony tamin'ny efatra lasaka teo, dia nisy detenu anakitelo zany niazakazaka namozy an'le fefy anakiray ry amin'ny sisiny ery asinany ery nianika teo a ny fandraisandraikitra nataon'ny mpandrara tato zany efa rano moa zany ray zany voatifitra de maty, de ray zany tratra tao anatiny ambonin'ny tamboho ihany, dia ray kosa ny fanezena tany ivelany tany fa noho ny fiaraha-miasa tamin'ny rahalahy polisy pirenena moa zany dia tratra zany le anakiraiky ary akaikikaikinazy mahatarina. Ny polisy pirenena eto Toamasina ao amin'ny komisaria Foibetarin'ny komisera Razafindamanitra Fleurisy ankehitriny no misahana ny fanadiadiana mahakasika ireo voafonja roalahy nikasa andositra ireo izay marihina fa ny polisy pirenena ao anivon'ny komisaria Foibe eto Toamasina no nahasambotra ilay tratra tany Anjoma noho ny fisian'ny fifamezantanana teo amin'ny mpandraraha eo anivon'ny fonjana Ambalatavoahangy sy ny polisy pirenena aty an-toerana ka mbola andrasana araka izany ny toy ny fanadiadiana. Vehivavy iray ihany koa ny voasambotry ny polisy pirenena ao amin'ny komisaria Foibe eto Toamasina raha nahatratrara na rongony 50/7 grama ka efa natolotra ny fampanoavana anio. Mankasika indray kosa ny lafin'ny fampianarana ny oniversite an'i Madagasikara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany tao ampianarana 5/7 7/7 eny amin'ny ambaratonga ambony manerana an'i Madagasikara ary teny amin'ny fitenan'Antananarivo Ankatso no nitanterana alohan'ny mpanokafana tamin'izany. Amin'ity taona ity hiaraka mpiatra ny rafitra LMD avokoa ireo oniversite enina ireo. Tanjona napetraky ny mpitantana kosa ny tsisiny korontana izay mety hanova indray ny fidiran'ny mpianatra eny oniversite tsirairay. Mitatitra ny vaovao irina Andriamalala isika samy mbola manana. Nanomboka androany taom-pianarana ho an'ny ambaratonga ambony manerana ny nosy. Amin'ity taom-pianarana 5/7 7/7 ity vao ampiarina eny amin'ny oniversite manerana ny nosy ny rafitra LMD notapahana tamin'ny fivoriana ny taona 3/7 ny fampiarana izany saingy vitsy ireo mbola nampiatra azy mandrakikehitriny. Nambaran'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa fa zava-dehibe ny fanovana sy ny fanatsarana anaraka ny nomerika. Ankoatr'izay, tamin'ity fidirana ity vao nanomboka hiaraka ny fandaharam-pianarana manerana ireo oniversite manerana ny nosy. Fa efa taona maromaro tokoa izay notsinisiany izany fanamaniny izany no tsy fitovieny tety amin'ny fianarana teny amin'ny oniversite sy ny ST izany na tao amin'ireo tao anatiny ireo oniversite ireo ihany ko izany dia vokatry ny tsy firamirana isan-karazany. Napetraka ireo mpitantana ny oniversite ho tanjona ary ny ampandeha tsy misy olana ny raharaha lavitry ny fitokonana samihafa noho izany izany izy ireo vahana mialoha ny olana sedray ny mpianatra isan-taona. Ka eto moa inona moa mahatonga ny greva? Ny mahatonga ny greva ne matetika tsy tonga ara-potoana ny bourse. Rehefa tonga ara-potoana ny bourse dia mazava ho azy fa milamina ny eny amin'ny anjery manontolo ka izay aloha ny fahatongavana ara-potoana ny karama ny bourse aloha dia mba fa mitondra le pay sosialy. Ho fampandrosoana ny fampianarana ambony eto Madagasikara napetraka manerana ny faritra maro ny oniversite manakaiky ny vahoaka sy ny famporisihana ny tanora ito oniversite aoriny ny fahazoana ny bakalorea. Ary ny BI
Fanatin'izay fampianaran'izay hatrany ho aty amin'ny ambaratonga fototra ndray kosa. No ny tsy fampiny ho entimanana dia tsy maintsy miandry fanampiana avy amin'ireo malalatanana hatrany. Ny ankabeazan'ireo sekolim-panjakana vao afaka manamboatra na manatsara ny fototrafitrasany. Isan'izany ny EPP etsy Andranoro, kominina Mbobao Teroka, izay notsidihany Sonia Andreniriana sy Stefana Kotomalala. Efa ho efa polo taona latsaka izao no niorenany ity sekoly ambaratonga fototra eto Andranoro, Nambohibao Anteroka ity. Hatramin'ny orenany anefa, na teo aza ny fahasimbana samihafa sy ny fanterany fototrafitrasa teto anivon'ny sekoly, dia tsy nisy mihitsy ny fanamboarany. Raha ny fanazavan'ny talenta sekoly dia ny tsy fampian'ny entimanana no sakana tsy hafahan'izy ireo manao na inona na inona. Mbola maro rahateo ireo mpampianatra firamy eto anivon'ny sekoly, izay sady adidiny ray aman-drenin'ny mpianatra no an'ny sekoly ihany koa. Ya, ny fahasairana ho dia arak'izay lazaiko anareo izay zany hoe satria ny tsy fampian'ny mpampianatra dia voatery zany ny manarama-mpampianatra zany ny ray aman-dreny dia sahirana dia sahirana dia zay indrindra zany tena nahatonga anay hoe tsy dia afaka ny kojakoja loatra ny tonotrano fianarana toy satria mifantoka any amin'ilay fanaramanan'ireo mpampianatra ireo fotsiny zany ny tena sahan'ny ray aman-dreny. Dia tsy voakarakara loatra tsony zany ny sekoly kanefa dia hisaorana n'Andriamanitra sy hisaorana nyreto avy any amin'ny namana avy any ivelany reto zany zay tonga metanana amin'ny fanatsarana andray an'izao sekoly izao. Noho io dia tsy maintsy miandry ny fanampiana avy amin'ireo malalatanana sy fikambanana mpanao asa sofona izy ireo. Tamin'ity androany ity dia tanora misa 330 mianada avy amin'ireo nosy ety amin'ny ranomasimbe indiana sy ao Djibouti mandray anjara ao anatin'ilay fandarana asa RILA na Rotary Youth Leadership Awards no nandray an-tanana ny fanavaozana sy ny fanatsarana ny sekoly. Anisan'ny teboka iray laharam-pamiana ho an'ny Rotary iraisam-pirenena moa ny sehatry ny fanabeazana. Eto Madagasikara rahateo, mbola ambany dia ambany ny tany ny fahaizana mamaky sy manoratra, ka izay no antony safidianan'izy ireo ny fanamboarana ity EPP teto Andranoro ity. Ao anatin'izay fifanampiana izay hatrany eo amin'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza indray kosa. Sahirana tanteraka ireo mpitsabo etsy amin'ny hôpitalin'ny reny sy ny zaza etsy Ambohimiandry rehefa tapaka ny jio. Ho famanan'ny olana dia tonga teny an-toerana nolotra milina mpamokatra herinaratra ho ampiasainy toeram-pitsaboana iraka manokana avy amin'ny vadiny filoham-pirenena araka ity vaovao izay tanterany Sony Andriniriana sy Isora Ndretsalama ity hatrany. Atreto tsy nisy ny ainana fohy na teo aza ny fahaseranana sedrain'ireo mpitsabo eto anivon'ny hôpitalin'ny reny sy ny zaza ety Ambohimiandry noho ny tsy fananany hôpitaly milina mpamokatra herinaratra na groupy ampiasaina rehefa tapaka ny jiro. Nambaran'ireo mpitsabo anefa tsy tapaka ny herinaratra ety amin'ny hôpitaly. Anatin'izany dia nisy ny fangatahana nataon'izy ireo tamin'ny vadiny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina ny mba hahazoan'ny hôpitaly groupy. Fotoana vitsy taorian'ny fangatahana dia namaly ny antso avy hatrany vadiny filoham-pirenena. Tonga nanolotra ilay milina mpamokatra herinaratra tamin'ny fomba ofisialy tety an-toerana moa nisy olo-tena ny vadiny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina. Ho an'ny zaza sy ny reny ety Ambohimiandry dia amin'ny anaran'ny ramatoa Voangy Rajaonarimampianina vadiny filoham-pirenena izay reny mpiahy indreny sy ny zaza no anolorana ity groupe elektrogène ity natao ampiasaina amin'izay fotoana ilanana azy rehetra. Tombatra lehibe aloha fazahoana ilay groupe zany satria atreto zany na misy ary ny fahatapahanjiro zany dia mba afaka mandeha ny asa, afaka manome fahafapo marary foana zany na dia tapaka ary ny jiro. Afaka koa ilay fimenomenoman'ny olona satria matetika koa ny mpiasa zany dia indraindray lasa miteraka famaliana mihitsy ary indraindray amin'ny olona satria ny olona misy ny tezitra izay ara-dalàna be ihany koa nefa ilay fahatezerana satria aty amin'ny hôpitaly ny tapaka ny jiro dia mba mety tsy hiverina tsony izay na tsy hisony rehefa misy ny groupe izany manompo izao. Ankoatra ity milina mpamokatra herinaratra avy amin'ny vadiny filoham-pirenena ity dia nametrahana toeram-pilalaovana natokana ho an'ny ankizy ihany koa tety anivon'ny hôpitaly. Efa ampolo taonany maro moa izao nitsanganan'ny hôpitalin'ny reny sy ny zaza tety Ambohimiandry. Raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra voalohany eto anivon'ny hôpitaly
dia mahatratra 500 serivo eo eo isataona ireo zaza marary tsapony eto ary manodidina ny 800 kosa ireo reny tonga mitsapitena sy misafa eto anivon'ny hôpitaly. Fatoy ny ilay fanandiadiana izay misokatra mahakasika an'ireo mpanao kolokolo eny anivo ny toerana fanaovana ny taratasy ny fiarakodia. Mampitandrina ny tompona andraikitry ny sampandrarahan'ny centre immatriculateur Amboida fa tsy mandefitra amin'ny fanaovana osoka sy ny kolokolo izy ireo. Raha tsy misy kosa ny fipetra manokana raisina fitoram-panjakana dia mifarina raika amin'ny 30 martsa izao ny farafanavaozana izay carte grise sy permis de conduire ho lasa biometrika izay fanampanazavana. Fampiasana laharana tsy ailaintahaka na ilay antsoina hoe numéro infalsifiable. Io no paikady vaovao andrindrana ny fandraisana ny olona anova permis de conduire sy carte grise ou biométrique ety Amboida. Rehefa ilatraka an'ilay numéro ilay mpanjifa zany a dia tsy maintsy mitondra dossier complet, tontataratasy complet zany a ara-dalàna ka tsy maintsy ny tompony a mitondra n'ilay tontataratasy. Amin'izany dia misy ny fisavana iny karapanondro zany, ary raha tsy afaka kosa ny tompony a dia afaka manirakolona izy a maka n'io numéro io a mitondra le dossier complet a, fa tsy maintsy mitondra fanomezam-pahefana na procuration légalisée avy any amin'ny tompony zany. Mampitandrina ny tompony andraikitry ny sampandrarahan'ny centre immatriculateur ety Amboida fa tsy mandefitra amin'ny fanaovana osoka sy kolokoly. Misy olona ray zany a tratra nivarotra numéro osoka dia efa natolotra ny fitsarana moa izy io. Olona anakitelo vao sambatra nanao osoka zany a amin'ny fanaovana faux usage de faux na légalisation amin'ny nangamandrina nay tato amin'ny centre immatriculateur zany a. Ho fanatsarana ny fomba fiasa kosa ny ampy ka lasa telo avy ny caisse fandraisam-bola amin'ny guichet unique ho an'ny permis de conduire sy ny carte grise. Nampitombona ihany koa ka tsy misa enina intsony fa lasa folo ny fitaovana fakana sary amin'ny fikarakarana permis biometrika. Efa voavadika ho biometrika ny 800 ny carte grise sy permis de conduire eto amin'ny sim Amboida. Raha tsy misy fepetra manokana raisin'ny fitondram-panjakana kosa dia mifarana ny 30 martsa izao ny farafanavaozana izay carte grise sy permis de conduire ho lasa biometrika izay. Manodidina ny tontolo iainana sy ny toetr'andro indray kosa. Ho fiarovana ny tontolo iainana sy famerenana amin'ny laona ny toetr'andro amin'ny ankapobeny. Isy ny hetsika manokana ho tanterana ny 20 hatramin'ny 25 ny volana martsa ho avy izao. Tanjona amin'izany ny hahafantaran'ny olona ny zavatra tokony ho tandroviny mba tsy hanimbana izany. Irina Andriamalala isika samy mbola manana no mitatitra amintsika ny vaovao. Mbola vitsy ny olona mahafantatra ny anjara asan'ny rahona sy ny nipoirany. Ny tena fantatry ny olona dia ny hoe ny entona miakatra no lasa rahona. Ny rahona nefa no mitondra ny orana ho antsika rehefa misy ny fitambarany. Ny ambarany italian'ny famantarana ny toetry ny andro fa antony nampiantona ny orana teto amintsika nandritry ny volana maromaro ny tsy fahampian'ny rahona teny amin'ny habakabaka. Fa anjara andraikitry ny rahona koa ohatra ny hoe amin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra ny tena matanjaka be ny herin'ny masoandro dia manalefaka zany a ny herin'ny masoandro tonga ety amin'ny tany a iny rahona iny. Isan'ny anjara andraikitra lehibe koa zany zay le atténuation. Tato anatin'ny taona maro mianao anatin'ny fiovaovan'ny toetr'andro ny Malagasy izany vokatry ny dorotanety, ny tavy ary ny fandotoana ny tontolo iainana ataon'ny tsirairay. Ankehitriny, mikorotana ny voninandro ka mitaraina ny olombelona ary mitady vahaolana ho amin'izany. Ecogeste ho amin'ny teny fohy dia hoe fomba fihetsika izy io a, fomba fiaina, fitsitsiana ny arena nanantsika izany a, tsy hoe zavatra sarotra be izany fa ny ankizy dia mahalala hoe na ny fanariana ny fako anaty poubelle aza dia efa ecogeste izay. Tsy hoe aparitaka eny a na ihany koa hoe ny fitsitsiana ny rano ao an-trano efa miborosy nify ianao tsy mampiasa misasasasa ny rano fa mampiasa
singa. Ho famerenana ny tsirony tany, isy ny iray minitra ho an'ny tany ho tanterahana fa 25 ny volana martsa fotoana ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetr'andro, tanjona ny ahafahan'ny olona mitsinjo ny tontolo misy azy sy ny ahafantarany ny anjara asan'ny rahony. Tonga nitsidika ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ny filolevitry ny vondrona Téléperformance France. Ny hitondra traikefa sy fanampiana ho an'i Madagasikara izay firenena fa 25 amin'ireo 47 misy ity vondrona ity moa ny tanjony nandritra izao fitsidihana nataony izao. Ity vondrona call center ity izay niforona tamin'ny taona 2017 ary nametraka ny tanjona 50 tapitrisa euro izy ireo ao anatin'ny 5 taona mba hampitombony ny toeram-piasany eto Madagasikara. Ary tianao kely eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena indray isika. Ho tanterahana ny sabotsy tolakandro avy izao eny amin'ny kianja vontovorona ny lalao miverina ho an'ny ampahina ambin'ny folondalana idina izay ho tompon-dakan'ny Afrika isantarika izay fiamarinan'ny Kanapsa Sport tompon-daka Madagasikara amin'ny Coton Sport tompon-dakan'ny Cameroun. Nanome ny pitsopitsony rehetra amin'ny fanomanana sy fikarakarana ny mpitantany Kanapsa androany araka izao vaovao arahantsika izao. Taorian'ireo olana ny seho nandritry ny lalao izay ny fanandrinany Kanapsa Sport tompon-daka Madagasikara tamin'ny Township Rollers tompon-daka amin'ny Botswana farany teo dia niezaka nitady izay hamahany izany ireo mpitantany Kanapsa Sport. Najoro ny komity ho anetsika izay miara-miasa amin'ireo mpitandro filaminana sy mpitatitra. Olana goavana tamin'ny lalao farany teny vontovorona ny fitoanany famovoizana rehefa miverina ody ireo mpijery baolina. Nampanantena vaaolana aomby ny zandarimarim-pirenena sy ny polisim-pirenena androany nandritry ny valandresa ho ampanao gazety teny amin'ny Foodbank Kanapsa teny ampanjakana. Volontiro dia nampitomboana moa izany ny isan'ireo miaramila na zandary miandraikitra amin'izay fifamovoizana izay. Dia fahoatr'izay dia misy antony mitetika izay entina mba hisiny izay iny ny zavatra fidelite dia nampiasa izay manto maromaro zay mitakatra ny tompona ndraikaty moa izany izay zareo mandeha tsy tapaka mijery manaramaso ny miatra iny hatrany fotovolo. Indrindrandrindra ny toerana tempoka moentina zany azy izay tena mitery tompoty azy amin'ny lalana tany fotovolo iny. Olana ihany koa ny tsifisiny fiara fitaterana intsony rehefa odi ny mpijery ka maro ireo voaterina andeha tongotra hamana kilometatra maromaro. Nanambara ny fahavonoana ny asa nomboka amin'ny 5 maraina ka hatramin'ny fiafarahan'ny olona ho taterina ireo kooperativa roa miasa mampitohy ananosy amin'ny vontovorona dia ny Contrasma sy ny Kofiamo. Raha tsy hevina dia lavin'ny Coton Sport tamin'ny isatokana rainy ohatra ny Kanapsa Sport tamin'ny lalao mandroso tany Garoa 100 kilometatra miala ny aondery amin'ny votro Kamerona. Nampanantena nitsy ny lesoka ny mpanazatra sy ireo mpilalao ny Kanapsa Sport ka hitady fandresena sy fiakarana midingana manaraka izay ho eo ambany fanohanany ireo mpijery antenaina ho avy marobe. Ho azo antoka amin'ny fitandroana ny filaminana. Ao Afrika ihany koa ny vaovao any ivelany. Ny rehetra nandritry ny sidina ny ainga atao Pekin hiazo any Melbourne any Australia ny ekoterany tovovavy iray izay nihaino mozika tamina fitaovana iray. Nipoaka ny vatoaratr'ilay fitaovana ka nitarika ny afo mainty eo amin'ny faritry ny tarehany sy ny tananyilay vehivavy. Fampatsevana trano no apetraka amin'ireo mpandeha sotrapiaramanidina izay mbola mampiasa vatoaratra misy lithium mora mirehitra tsy mitsanytombo ny isan'ireo olona nandratra vokatry ny loza tahaka itony noho ny fanomezan-dalana mpiasa ilay karazana batery misy lithium. Ary dia ho an'ny Afrika ho ao Maroka indray isika. Voatery an'olo prime ministra indray ny mpanjakan'ny Maroka tsy mbola nisy ny vondrokely momba ny fitondrana hita mitsangana tanteraka mantsy hatramin'izay fotoana nanendrena prime ministra Abdelilah Benkiranna izay. Former une coalition tsy afaka namondro nahery tao anatin'ny 5 ny prime ministra tao Maroc saotra azy ka voatery nanendry olon-kafa ny mpanjaka Mohamed VI tsy maintsy olona avy amin'ny antokony Justice et Développement na PJD no handimby an'ny Abdelilah Benkiranna no ity antoko ity izay nandrombaka toerana betsaka indrindra taorian'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo voalohany saingy tsy mahazaka ny antsasamanila. Efa mambolana mandro izao no miezaka namondry n'ireo antoko maro ka mbola nampin'ny fanoheran'ny vondron'ireo mahaleoteny izay ahitana olona teknisianina sy manamboninahitra ny famondronana ny antoko ao amin'ny antemieram-pirenena marokanina. Izay no mamarana ny vaovao tato anatin'ny LJT tapany voalohany. Ireto indray no miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa.
iroponina trabona teny andavamamba anjezika no arantsika ao anatin'ny tosika anio. Fanoizana hoabolana iray kosa no hitanao ao anatiny ho ianao. Ary ao anatin'ny insolita lasa anyany ny fidiran'ilay pay politika mivantana tao amin'ny BBC. Ireo rehetra ireo no iarahanao amin'ny Rijataina sy Godliba rehefa avy eo ny tena kosa miatraka mandra-peona manaraka indray velomatoko. Tapany faharoa ny LGT indray no arahanao manomboka eto resaka zavatra maromaro tsika ary dia miaraka amina mpanohana anankiray a tsiza fa Godliba ihany moa izany miaraka amintsika manao ny anao. Dia mirambanareo mpijery rehetrarehetra amin'n'ity androany ity ary dia mirambampakafy baolina kitra amin'ny ankapobeny. Maro dia maro ny antony moa izany a fa arak'la pôzy hitantsika izao a hoe barsara ve toanana ve koa ny antsika ve tsy ho toanana. Ty ny aron'ny supporter dia zao ny pôzin'ny supporter a ty ny masolavitra ty ny zavatra tsofa masolavitra vadika ary aloha dia avy eto izy nandresaka. Be zany ny pôzy a dia pôzy ny mpanohana baolina kitra hoentina amin'ny sabotsy anohanana ny ekipa malagasy izay eo ana milalao famerenana amin'ny contre ny Cameroun. Ty misy sea fa tsy kafa io a sea knaps io zany knaps io ie fa ny vaovao moa zany dia fantatritsika fa coïncidence anankitelo ny zavatra mitranga amin'n'ity resaka androany ity ary ny fiaviako eto a dia tsy mampaninina fa hidirantsika izay loha hevitra anankitelo izay voalohany indrindra se knaps kafy entsika teo fa dia lany hofilohan'ny kafy i Amady izay hifilohan'ny federasiona malagasy ny fifanojoana zany dia misy kafikely io zany tsy maninina tsy manao finiboso izy ny fiteny ary raha iza manokana mbola resahako eo ny momba an'izay tsy anisan'ny tena hoe nakafy be ny asa nataon'ny federasiona ary zany isy mpimenimenina tao anatin'ny tsy fisin'ny vokatra sy ny sisa fa raha ohatra ka hoe lano filohan'ny kafy ny président fédération antsika dia hoe positivant ndao ho jerena hoe inona ny zavatra miabo momba an'izay. Ny faharoa dia fantatritsika zany fa iaona ny coton sport avy any Cameroun sy ny knaps mazavabe ly dia tsy hita la soratra misy soratra knaps eto tompoko eto eto samy fotsy manga fantatritsika fa knaps aloha dia orinasa izay miasa ho an'ny vahoaka fa ankoatran'izany izy dia manana ekipa dia ny knaps sport football izay manao baolina kitra ary dia iaona amina lalao famerenana amin'ny coton sport avy any Cameroun coïncidence faharoa zany ny ekipa iaona amintsika ekipa malagasy tsika ekipa Cameroun fa telo moa zany dia Ngiahy Amady malagasy ary ny coton sport ny isa cameronea Ngiahy isa iato ary malagasy a Amady zany hoe cameronna malagasy ty resaky ity zany dia ozy ny hoabolana malagasy hoe isa ny amotana iato roa ny aviavy lahy ny Amady dia ilaina ny fisiny zavatra ohatran'izao mba anonany ny amin-dafy any antsika ny zavatra hoe ezahana tokony ho ataon'ny fédérationna malagasy lasany amin'ny kafo zany dia tokony zava-dehibe foana no tokony ho entina ho antsika eto Madagasikara noho izay anto amin'izay anao hoana moa malagasy mbola tsy manao kanina malagasy mbola tsy manao coupe du monde enfin ntsika tafakatra eo amin'ny coupe d'afrique de kafy dia ny filohan'ny fédération mihitsy ny fofotra dia arabaina izy tsy maintsy ary velantsia eto miteny ninoninona fitsikerana ninoninona fanakianana samihafa misy ny vokatra vita misy ny fanamariana entina nanatsara dia raisina miabo malany azy amin'ny kafy hita lay sary teo ohatrany hoe izy lay natsipitsipy teo iny ny sary video kelynatsipinyfidy natsipin'la olona zay nyfidy azy zany ny tombony an'io a dia ohatrantsika champion du monde mpetanky a ohatrantsika champion du monde amin'ny boxe arabo a dia zao tsika lasa filohan'ny kafy a ny fandaharana ao amin'ny 64 sy ny fandaharana ao amin'ny 567 androany ho an'izay mijery zany dia tsy maintsy resaka anio hoe iza moa io satria ny vaovao dia milasa la grande surprise ho antsika ndray kosa dia falitsika fa kaso zao ny filohan'ny kafy ka noho izany dia ho avytsika eny amin'ny kianja lehibe ny knapsa satria izay ty pôzy ity ty pôzy ity zany a dia resaka supportera mijery baolina supportera manohana ary supportera malagasy arak'la teneniko teo zany hoe
ny sary izay hoentina aseho amintsika ao a dia aolohany sary ny filoha Amady zany efa nandeha tamin'ny vaovao teo le izy a fa io izy Amady Amady no anarany zany hoe ny zavatra mahatonga verina indroa dia amafisina tsara ohatra hoe kely kelikely ngeza ngezangeza Amady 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 io izy filohan'ny fédérationa izy sénateur izy efa ministry ny jono izy be dehibe ny asasanina dia mirary azy avita asa tsara ao amin'ny kafy fa azadino ny bolakitra malagasy sy ny fanontaniana mipetraka hoe izy zany zao no mety hitantana ny fédérationa malagasy ny bolakitra iza koa no ekipa malagasy ao anatin'ny fédérationa tao amindray manontao hoentiny mandeha mankany tsyako izy moa foibe ny kafy zany dia alefantsika indray kosa satria hitantsika fa ny akanjo anaovako a dia akanjo tokony anaovantsika amin'ny asabotsy eny amin'ny kianjany votovorina amin'ny asabotsy a tolakandro ny retour raino tsy misy no nandraisan'ny côte sport antsika ti le kianja tsary io kianjo io isaorana zany ny orinasa ohatra ny knaps zay manamboatra kianja ohatra ny tony fantanina be dehibe mipetraka amin'ny financement ny ampiasana azy sy ny sisa dia ozytsika hoe positivant manana kianja tsara tsika eto a miendrika tsara le izy a miendrina ohatra ny kianjana anarobi zany le izy ary omby olona eo amin'ny dimy arivo sy iray alina eo io raha feno dia misy ny fandaminana efa nyresantsika teo a fa io le kianja telo arivo ny fidirana izy io dia telo kilômetatra eo eo miala mikora ny votovorona ireo taxi be rehetra miala etsy anosy kely a dia tonga asomana tompo tsy tsaiko aizano anaran'la toerana dia tonga aomba vaadiny io kianjo io dia rehefa tonga ao tsika dia samy mankatoerana ny akanjo misy eny a raha ohatra nareo zany tsy vidy rehefa tongeny dia manaova mangamanga dia anaova ny akanjo mangamanga manaova satroka mangamanga dia hoeto ny zavatra maneno rehetrarehetra ny fitaterana zay efa milamin'izay a dia ny fidirana telo arivo a ny parkina milamina ho an'izay mitondra tômôbila mampirisika ny olona mitondra tômôbila rehetra manokana ka misy toerana azo hitondrana olona aoriana dia mba andalo amin'ireny toerana misy ny fiandrasana taxi be ireny dia rehefa misy akamakama manao akanjo na mitondra fitaovana zany a dia mba hoentina izy mankany ny club rehetra ao anatin'ny ligue un porsiako satria za mitantana clubna ligue un dia tongavintsika dia organisena tsara nyfipetrahantsika iny ny antony tsarytsika mijery match international tsarytsika miara-mirona amijery baolina ary tsarytsika maneo fa rehefa miona amin'ny afrikana na miona vahinytsika mianakafy aha dia zay dia afaka manoana tsarytsika ka ny resaka supportna ny fanohanana misy style samihafa io fa mbola tsy tena haintsika moa la izy a tsika rehefa maharesy ny ekipatsika eo amin'ny kianjamamasina ohatra dia mirokoraka be tsika dia raha voaresiresy tsika dia kepokotsika ka aneo sary supporter any ivelanytsika misy ny atao hoe ultra ny ultra asehontsika ny sary raha mba azo aseo a dia ohatra zao zany aloha ny fomba isupporteny menamena moa rehetra zany a mety any Danemark rehetra na ny suisse tsy fantatro dia manao mandoko mitondra volo manao akanjo zay azo atao zay afaka hoentina any an-trano ano etdoly na lamba hohanina akanjo ohatra zany dia ny fanohanana mendrika ohatra zao mitondra ny zavatra mifangaro amin'ny lokon'ilay club toanantsika ka manga ny lokon'ny ekipantsika amin'io a fa mety ho fotsy tapoka ny côte sport manko ka aloatsika any amin'ny manga dia any mangamanga antsika dia manga tanora manga antoka tsy maninona nasaina pirenena koa ary noentsika any tsy maninona ohatraohatran'zao metymanga metimety zao ti moa zany zao a raha ny équipe zao zany dia équipe any ti ngamba no tena zay va tena irlande na danemarka ohatra zany dia misy anefa le ultra ny ultra mbola tsy tonga ty amintsika le style fa ny ultra dia mifo club matory club mihinambary club ultra io a dia extrémiste izy amin'ny fijerena baolina jerenareo fa nasiny an-tanany ary afafabe a ohatra ny karazana amin'ny nazi ny atao ny tsaloha tsy dia tsara aloha le izy kanefa ny ultra zany a no anisan'ny hitantsika fa miondana lavitra noho ny mpanohana baolina kitra rehetrarehetra ohatra zao ny ataony tsy tsara izy satria izy mivaky eo liganja rehefa aveo fa ny to madagasikara hatramin'izao mbola tsy tonga eo ambodibodiny ultra aloha tsika fa tsika tsy ohatra any ambony any fa itsika hiezaka anohana hatramin'ny farany hoeto daholo ny zavatra rehetrarehetra ny fanohanana dia mandeha amin'ny fo mandeha amin'ny fitaovana mandeha amin'ny vola mandeha amin'ny hery dia tsy maninona ane manao pôzy fa tsy masika be fotsiny dia rehefa any amin'ny farany ho aseho antsika le hoe inona ny zavatra tokony hoentina amin'ny resaka fanohanana fa dia zay no afatra avy any amin'ny club ny knaps izahay zay manana club atao hoe fc tana amin'io zay dia anohanany knaps ary ny club rehetra eto madagasikara sy tsika malagasy rehetra voatsika io satria i barcelona raha resy efatra no tsy misy tany amin'ny matsale
remontantar rehefa avy eo enina siray mainka fa le rainotsy misy vantoray ve de mba hoa izy tany amin'ny coteau sport tany cameroun champion en cameroun izy a azadino ary cameroun zany dia nanao coupe d'afrique des nations foana afa-tsy nyray indroa angapa tao anatin'izay apolotonana maro zay fa dia courage knapsa anao ie misy vovozela koa ny ao anaty arina sa ohatra ny Voisio tsika rehefa avy eo amina fotoana hoe inona daholo no no tsara vetina du support le resaka tosika ary loha fokotany maromaro teto Antananarivo nefa noresana matetitetika an'izay taoriany fandalovan'ny rivodoza enao no tratra ny fiankarany rano ary fokotany andavamamba anjesika nisan'ny tondrany Pierre Dinne razafindramanana sy misy razafinjatovo antsika nisan'ny misedra izay olana izay ireto mponina ireto Taorian'ny fandalovan'ny rivodoza enao farany teo iny maro ireo fianakaviana trabony eto Antananarivo amin'izao fotoana fa isan'ireo faritra iva hitana olona trabona ny fokontany eto andavamamba anjesika voalohany manodidina ny iray aleo ireo mponina ety an-toerana ary misy eo amin'ny 7-76 ireo fianakaviana trabona raha araka ny salanisa voarainay teto amin'ny fokontany andavamamba anjesika voalohany Sitika fianakaviana maromaro izahay tamin'ity androany ity, fianakaviana izay isan'ireo sahira naharitra abona rehefa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny rivodoza sy fitoam-pahavaratra toy izao. Ity renim-pianakaviana ity izao dia tafiditra ny trano foana ao an-tranony anka voatery miromotra ny foana izy na miditra na ivoky ny trano aza tabona foana zay saka misy cyclone zay ny tena atao anaty rano voalohany indrindra zay eto tena olana aminay mihitsy ilay fisian'ilay ranobe a satria na ny zanakay ara marary daholo mihitsy ny aretina tonga ny fivalanana ny rehetrarehetra zany miatra aminay daholo zay nefa tsy maintsy tsy mahita lalana hafa fa tsy ny eto miroboka ny rano foana zany isan'andro ny ankamaroan'ireo mponina dia efa mipetraka teto hatry ny ela rehefa lehibe indray ireo ankizy dia eto akaiketo ihany koa manorona trano noho ny amorany ny fananganana trano eto ho an'ny sasany kosa tsy maintsy mizany ety izy ireo noho nysy fampinny enti manana ety mantsy mora dia mora ny hofatrano 2,000,000 isam-bolana ny trano lafo indrindra efa folo taona zay na fanay trano teto fa am'ilay tsy zaka ilay hofany dia tsy afaka miala ety e tena sahirana mihitsiny zay sahirana zay ary raha ohatra zany zay hoe zay zao no manontaniana hoe inona zany ny zavatra tokony hoe mba hadiadavinay zao ohatra hoe sakafo kely mba mahita ihany zay isan'andro fa ny zatra ti andiadavinay zany zao dia zao hoe mba alina hafahana zany mba mamoaka nytyle rano ity zany zany ny tena mba ilainay any ohatra zao ny akoho zao dia entiny any tafitrano any dia sasany be diaibe ny dia betsaka ny aretina dia matimaty daholo ny matimaty daholo izy satria tsy mahazaka n'la rano loatrany no amafisiny tompony andraikitra teto amin'ny fokontany andavamamba anjesika voalohany fa io rano mitoby eo amin'ny tanàna io no olana mahatonga ny trabona sy ny fahasahiranana ity amin'ity faritra iva ity misy foana moa matetika zany isaky ny misy fiakaran'ny rano ohatra zao avao amin'ny fitondrana avao amin'ny ireo antité ireo zany mandalo eto anatin'ny fokontany dia mametraka foana zay hoe mba mangataka an'la anaovana farafaratsiny extension de pompage zany mba hamoahana an'la rano isaky ny fitoam-pahavaratra dia atreto aloha dia hoe mbola miandry ny mpamatsy vola zany zay foana zany valiteny azonay moa dia tsy afaka manina moa vahoaka fa dia miandry zany ankoatra ity rano ity moa dia anisan'ny olana ety an-toerana ihany koa ny tsy fisian'ny fanaripako arak'izao hitantsika izao dia lasa manary izany eny amin'ny elakelan-trano sy eny amin'ny sisin-drano ny olona mbola raha ntsika eto ihany moa ny toy nyity olana ety amin'ndavamambanjesika voalohany ity ahita vahaolana ve izy ireo amoahana io rano izay efa nisy antaona maro rehefa mijery ny sary tahaka an'ireny a dia tsy maintsy zay no commentary zaho zao tena hitan'la sary
an'ilay toerana dia mahafantatra hoe any Bangkok ohatra. Bangkok dia tanàna miorina ambony rano tanteraka mihitsy. Ambakain'ny Bangkok ve tsika sa ahoana? Rehefa mijery an'ilay fianakaviana reny, ilay mitaraina dia zahako anisany miteny mihitsy isika malagasy na tompona ndraiky mpanjakana na mpanamboly na mpiaramonina ny fiarahamonina manontolo malagasy anomboka hivoatra tsika rehefa mahita vahaolana ho an'ilay olona ohatrareny satria ilay olona miteny zany dia hoe izahay dia traboina foana isataona rehefa zohinany anatiny ary tena resantsika eto foana moa zay hoe inona zany no mety ho vahaolana ny vahaolana tsotra indrindra tenenina amin'ny vatana dia ny manala azy eny na manao zay tsy hampisy an'ilay rano eo amin'ny toerana misy azy raha mbola hijanona eo izy na mandefa tompona andraikitra mandefa tompona andraiky mpanjakana teknisiana mankany Bangkok inona moa tsy andeha anany Bangkok mijery tsotra kely ny valina ahoana nanamboarana trano trano sur piloti ny any Bangkok dia apetraka amin'ny fanontaniana ary vitantsika ve manao an'izany trano sur piloti zany eo rehefa mijery an'ilay saritsika siriza teo dia ozy aho hoe mahafinaritra nge ilay toerany misy an'ilay tsikafina mamelany volomparasy tanora an'izay mandalo amin'iny rokady iny misy an'ilay lalana nandalovan'ilay tovivavy manao reportage misy an'ilay rano dia mihoatra mipanarato mitranga azy eo somary karakarita postala ihany ilay izy fa rehefa mandeha makeny tsika dia mahita fafadiranovana ilay olonaeny ny fofona ny loto ny fako sy ny sisa dia eo tsika apetraka amintsika mianakavy mihitsy izay andraikitra izay anomboka hivoatra tsika angamba raha mahita vahaolana ho an'ireny olonireny iarahana ilay vahaolana le olonireny koa mantsonona ndray rehefa resana dia aka zay tsy afaka miala eto ino moa ny fiariana ataonareo eto zao ah miompiompo kely eto zay dia varobarotra kely azy izahay mba tsy tenenako hoe madagasikara mbola malalaka fa mety tsy haiko aloha zany sosikevitra misy an'ireo la fikambanany efa resantsika ny afarisiny sisa zany moa zany resaka hitarina be zany fa tokony misy toerana ka fahoana kosa moa zany tsy miteny kosa mihitsy akory aho fa nahoana moa zany dia hoe eto zahay dia miandry indray zay dia rehefa avy eo dia miandry izy startan de pompage dia e miandry famatsiam-bola dia tonga ny olona le efa voaresaka foana zany nisany efa voaresaka teo ihany koa moa zany zayakoka be zany nisa voaresaka teo ihany koa moa zany zay hoe ny ofatranony tsy nahita ry zareo asa mety hoe misy toerana hafa afaka mety manolo hevitra eto hoe aty misy amitovitovy amin'izay monina mihitsy dia ny fiariana atao eo amin'ilay toerana dia mifindra mihitsy nahoana moa zany isika amin'ny mahafanjakana sy amin'ny mahafirenena antsika no tsy mba anana planina fifindramonina valablina nefa madagasikara raha izao ny angezantsika dia roapolo tapitrisytsika ohatra dia maka firenena anankiray tahaka ny japon tsika atsasaka madagasikara ny angezany nefa inyroapolo amin'ny malagasy ny isan'ny mponina nahoana moa fa dia hoe miandro famatsiam-bola ndray koa famatsiam-bola foana ampiasaony visionnaire visionnaire ity ny fahaizana mijery sy le mba zeny malagasy ampiasao ny olona manana teknika momba ny urbanisme ny fanamboarana trano sy ny sisa ampiasao ny traika efa hananany zay mianatra momba ny rano ny rehetrarehetra dia nyteny azay voaraiza ny afatra ary zay ihany koa no antony hitondrana ny ireny olanyireny anatin'ny tosika mba samy aneo ny vaaolana anome sosikevitra isika rehetra ary dia izay aloha zany mahakasika an'iny hivadika hoy ianao ndray tsika ie lasa nisy masikely zay iresaka ny hoy ianao tsika ny hoabolana indray no nentina teny an-dalambe teny ary dia nasaina no toizany ireto olona reto ainareo ve sa tsy hono ao mba azonao toizana ve ty hoabolana ray ty hoe raha fotsy be mampiady kalo ny antsantsa ihanyko inona no tian'la hoabolana teny eny ny hoabolana hoe hafa ihany zany ny olona antsako raha fotsy be mampiady kalo tena tsy ao an-tsaiko mihitsy fa tapoka be koa le fanontanintsy azoko an-tsaina mihitsy le izy tena raha fotsy be mampiadikaroko ny antitra antitra ihany inona ny finosiny izay hoabolana zay ny finosiny izay hoabolana zay zany a le tanora amin'izao fotoana tsy mihino ny kolontsaina n'la anatra ataony ny ray aman-dreny dia manao an'izay ohatra zay izy raha fotsy be mampiaditra aloha ny anitra anitra ihany tena tsy fantako mihitsika tsy dia haiko loatra ilay hoabolana raha fotsy be mampiadika alo mety mahayany mety tsy mahay any izy tena tsy fantatso mihitsy raha fotsy be mampiadika alo tena dikany izay ilay toizany ka zange tsy mahay mety inona ohatra
ka tsisy fantatro mihitsy. Raha fotsy be mampiadika aloha antitra antitra ihany. Tiany tenenina amin'izany zany sa ve zany lehibe foana e zay. Inona moa lekalo? Lekalo ary tsy haiko. Ohatra hoe raha fotsy be mampiadika alo ka zatsa mikalokalo. Raha fotsy be mampiadika alo mantsy teo manao ihany fa tsy mahay. Raha fotsy be mampiadika alo antitra vao be ny tanora. Raha fotsy be mampiadika alo ny antitra antitra ihany. Inona ny finosiny izay oabola zay? Ohatra hoe raha ny finosiny hoe raha le olona antitra zany de ninina ataonao izy ny fahanterany de zay ny afaka ny fahanterany zany mandresy zavatra betsaka e. Ny toetsainy tsy resinao noviana noviana na de nihoatra noho ny anazy ary ny anao izy zay mahantitra antitra ihany. Mafinaritra foana. Misy anakiroa mafinaritra teo aloha de le hoe antitra vao be ny tanora aloha fangaro foana iny a. Ohatran'le ohatran'le homamiadana indray mandeha io fa hita amin'izay le soratra. De le teo koa le nisy an'le hoe tsy mahavaly a fa ohatra ny tapoka be le izy. Tapoka be le fanontaniana ka zao a milamina tsara ianao ramose a fa anontany anao rehefa aveo momba an'le hoe antitra raha fotsy be mampiadikalo le namarifarana teo anisanay azy antitra antitra ihany. Taiza tsara amin'ny oabolana sy iteny kosa aloha zany ty fandaharana hevitra. Dia nisy nantany moa teo hoe kalo iny andikan'le kalo a hirahira izay no anjo andikana na hoe hira madinika ho iny ny rakibolana izay no azo andikana an'ilay kalo a ary ny fanazavana moa izany le oabolana hoe raha fotsy be mampiadikalo a ny antitra antitra ihany ilazana hoe ny olona zay lehibe manana ny fahaiza-manao kokoa hatrany a hoarina amin'ireo izay vao miditra eo amin'ilay zavatra ataony zany hoe tsy voatery hoe antitra eo amin'ny taona fa hoe efa ela nanaovana an'ilay zavatra nataony a dia afaka ampiasainy oabolany hoe raha fotsy be mampiadikalo antitra antitra ihany. Izay ny oabolantsika fa ivadika afakindray kokoa hatrany. Ay ampiasa ohatra ianao amin'izay ve? Aka le hoe ny akehitriny a tokony misy fiainoana ihany amin'ny akapobeny an'izay zokiny ka zay zokiny no ianao foana mihitsy no tokony hoenoinao zany. Raha ohatra zany ka hoe misy ankizy kely dia mizokiny hoenoina kanefa ny zokiny koa tsy manao didiky felehibe ao anatin'ny zavatra rehetra zay le fiarahana zany. Zay ny mahatonga an'le fitenenana misy anao zay raha fotsy be mampiadika alo moa izy teo dia avy eo antitra mampiadika alo. Dia ny zavatra enona zany tao anatin'ny fiainana tsy maintsy betsaka kokoa noho ny anao dia anjaranao ny manivana an'ilay izy rehefa avy eo makany tsara. Ie ny hafakely indray ary ny hafakely a dia hiverenana kely toyiny toyiny ilay hafakely efa nentina tamintsika teto a. Ilay hafakely voalohany dia ilay lehilahy anglisy izay niditra mivantana teo amin'ny BBC ny resaka ny mahakasika ny fialanina nanesorana ny filohan'ny Korea Atsimo izy a niditra mivantana tamin'ny alalan'ny internet avy any an-tranony nandritra izay indrindra niditra ny zanany voalohany niditra ny zanany faharoa ary niditra ramatoa anankiray naka an'ireo zanan'ireo ary dia betsaka ny fanontaniana sy ny resadresaka manodidina zay a nisy ny fanazavana zany tao arin'izay a tsy maintsy nataony izy efa mianaka. Ary dia tao amin'ilay birao onsehon'ilay tranga hafa kely herinandro laza zay no nanaiky ny verina ny resaka tamin'ny mpanao gazety indray ny professeura Robert Kelly niaraka tamin'ny ankonany izay hitany seho nandritry ny fotoana nanaovan'ny famakafakana mikasika tranga iray tany Korea Atsimo ka ny voatery ny paritaka. Ratsaivina tokoa ny zoma fa fony volana maritra teo no nyresaka mivantana teo amin'ny fahitalavitra BBC ny professeura Robert Kelly tamin'ny fotoana io indrindra no nipotra avy any ny zanany vavy efa taony narahin ny zanany lahy ary ny vadiny izay niezaka namoaka ireo ankizy. Mparitaka manerana ny tambazotra sosialy rehetra zany sary zany ary dia samy namoaka ny heviny tsirairay tao ireo nankahery sy niderany maharay mandreny azy tao ihany koa nefa ireo sady gaga no somary nanometsiny ihany. Nisy mony nanao parodi anty tranga ity mihitsy teto izao dia ny fandimby niditra tao amin'ilay birao avokoa ny fianakaviana rehetra.
South Korea's policy towards North Korea is severely limited because North Korea's behavior of the last... Now your maid. That's not my maid, that's my mother-in-law. Araka farazavan'ny professeur Robert Kelly de tao amin'ny salon no nisy ny ankonana nandritra ny fotoana nanaovan'ny famakafakana tamin'ny fahitalavitra BBC. Niaranjery izany avokoa ny vady aman-janany saingy rehefa nahita ny rainy teo amin'ny fahitalavitra ilay vavy matoa efa taona dia nirohitra nakao amin'ny brown ity rainy ity. Nanaraka azy ihany koa ilay zandry vao miana mandeha. Ny reniny kosa mbola variana nakasary ilay famakafakana mivantana. Teo vao nirohitra namonjy ny brown ny vadiko ao hoy Kim Jong A, vadiny Robert Kelly. Somary nanahirana ihany ny ain'ilay zavatra tamin'ny voalohany noho izy niparitaka aingana be ary voatery namony finday mihitsy izahay tamin'io fotoana io ohatrany izy mivady. Herinaritra teoriana kosa efa malamindanina rehetra ka afaka mba mitantara izany ndray izy ireo. Dia zavatra kely fialamboly zay ny zavatra ilainy zavatra ireny satria tsy nanova ny vaovaon'ny resahany ireny ary ireny milaza fa ny fiainana dia tsotra, tsotra ny fiainana. Rehefa hoe mipotra avy any ny fiainana andavanandro rehetra na izany ara satria ny reny ny atao hoe anticonformisme zany hoe tsy manaraka ny zavatra mahazatra ary zavatra mivantana moa ilay izy teo intsinona mivantanaafinaritra ary ny zavatra ny idirany zavatra matotra fa ohatra tsy dia nisy ny raharaha tsony moa izany ny famakafakana nataony ny resaka politika fa dia ny zanany no lasa nalaza ato anatin'ilay resaka le voambolana vaovao intsona iny moa izany la tsy tena mbola azoko aleo hoe même fiantsoana azy rehefa mamerina zavatra mitovy ny internaute rehefa avy eo lasa même zany iny ny ohatra zay ilay izy a même amin'ny fiantsoaniny amin'ny teny frantsay izany dia manao an'iny dolo indray dia mampirisika antsika malagasy rehetra zany mba manao an'iny manao vadolo indray makasary indray dia ratsona ny zanaka zoka zay ie toetry ny andro oh de misy ny vaovao loatra eo amin'ny toetry ny andro an'ny rampito satria ny faritra avaratra iny a ny faritra atsinanana dia isy ny orana ho an'izay rampitso izay a saky tontolon'ny andro a ny faritra hafa indray kosa dia misy kotrobaratra ihany ny tapany ariva ary mety isy orana manarak'izay amin'ny faritra sasanytsasany zany hoe tsy dia aritra ary mety ho arivariva amin'ny akapobeny izay amin'ny faritra rehetra io a tsy dia misy ho avahaky loatra zany toliara kosa no hany tsy misy orana ho any rampitso masoandro sy ndramana no ifandimby ary miakatra indray ny maripana izay andro somary nangatsitsika izay dia enina amin'ny telopolo ny maripana ny atoandro anareo any amin'ny faritra atsimo amin'ny enora sy enina minitra ny lentika ny masoandro rampitso a amin'ny enora latsaka efatra ambin'ny folo minitra kosa no hiposaka rampitso tsy dia nisy ny fiovana ihany koa izay izay no zambaranytetriny andro no resantsika farany ianyfakorosiana voalohany indrindra aloha dia ny resaka baolina kitra zany hoe amin'ny sabotsy a tonga be dehibe tsika eny votovorona ilay izy a cura votovorona politika dia ao ambadika eo ilay izy afaka mandeha ny fitateram-bahoaka tsika afaka mandeha amin'ny tômôbilitsika manokany tsika afaka mandeha tongotra ihany koa nareo amin'iny tanàna rehetra manodidina rehetra ny votovorona iny. Ny faharoa manarak'izay a manao ny akanjo efa mba nylazainy kinapsa anohanana azy ao anatin'ny kianja dia ny loko mangamanga sy mombomba mangamanga rehetra manga antitra manga tanora zay itiavantsika azy dia mitondra ny fitaovana rehetra azo anohanana ao zao ty ohatra dia rehefa maneno iny a dia mamaly daholo itsika moa matetika ny zavatra fataotsika dia le eo dia efa misy hirano manny supporterany kinapisa koa any la zareo lay tena organise zany dia manaraka tsika rehetra ho fino tsika ny kianjany votovorona ty zao ny aron'ny mpanoana ny ato anatiny mazava ho azy amin'io asiana sakafo ka asiana sakafo ao anatiny hoe entina iny satria afaka tonga maraina tsika fa misy toerana mahafinaritra azo hitsangatsanganana eny amin'iny toerana iny dia ny sakafo koa nefa misy ihany raha ohatra tsika miainga avy ty dia hany no misakafo fa ato anatiny atao ty ny bapapy ny vovozelahy ny tavanga ny tavanga tsy misy ao fa tsy aseho rehefa any any mahita azy dia rehefa mba ohatra hoe za zao hitondra an'ity dia rehefa manao hoe hoe kinapisa na ohatra zany dia mbola misy karazana bapampa hafa ihany koa fa izy a dia rehefa mba mahita tsika zay zavatra manenoneno eny ny sifleny tsy afaka hoentina fa manjary misy sazy amin'ny resaka arbitrage ny zavatra mangamanga rehetra za zao dia manana baloma mangamanga zay mivaritra aty ve izy ireo rehetra ireo ry kôty misy apotra kely le baloma
ti afaka hoetitsika ihany koa dia mangamanga dia fatotsika amin'ny ano ny papampa dia misy mivarotra amin'ny ireny mangazay mivarotra momba ny fanatanjahanteny ireny azotsika atao zany mitondra ny baloma mangamanga dia rehefa tonga eny izay voa dia rehefa vezay voa miara-panenona izy rehetra zay zavatra mangamanga zavatra mangamanga rehetra zany afaka okay Alô, akanjo hafa ihany dia miraro soa ny knapsa renotsy misy matsaleta ny Kamerona remontada remontada ray fotsiny rahalahy dia zay dia isaorana ny logité nanaiky nandray anay supporter knapsa ie dia miraro soa ny supporter knapsa manantena antsika rehetra zany amin'ny sabotsiny misaotra antsika rehetra ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany tamin'ny logité dia rampitso isika miverina etiany amin'ny fitoriana Dara batsika rehetra mpanaraka ny Dreamin indray raha amin'ity alakamisy hariva arivo ity amin'ny io dia ny match afaka lalaovinao rapide zoma no andeha atolotro Paris Sport anao aza misaraka aminay Paris Sport ianao no misafidy match voalohany dia ho any Turquie kely antsika izany hoe any amin'ilay atao hoe Super League tsy eonany Fenerbahce sy ny Konya Sport raha eo amin'izany filarana ao amin'ilay Super League zany moa dia fahaefatra ny Fenerbahce raha toa ka fahasivy kosa ny Konya Sport ny fifandonana ny fanaovandreto ekipa roa reto farany dia efa tamin'ny 24 oktobra tamin'ny heritoana tany ary tamin'izay dia afaka ny Fenerbahce na hoe napetrahana ary teto any ny Konya Sport amin'ity indray mitoraka ity kosa dia ny Fenerbahce no andeha hapetrahana mazava ho azy mbola depart favori eto ny Fenerbahce raha te haka kotezana ianao Fenerbahce eto Paris Sport, ianao no misafidy. Lalao faharoa indray dia aty amin'ilay tena mahafinaritra be ana mihitsy atsy zaho fa aty amin'ny Bundesliga, aty amin'ny Rheinbund zany. Eto dia Dortmund ny Aubameyang andray ny rivotrareo Ingolstadt raha eo filaharana amin'izay Bundesliga izay moa dia fahatelo ny rivotrareo Dortmund raha toa ka fahafito ambin'ny folo kosa ny Ingolstadt. Mazava ho azy miteny azy zany izay resaka filaharana izay depart favori Dortmund sady izy eto no mampetrano meko anao ihany ary aloha mikoty kotony Dortmund 1,20 raha toa ka 13 peso kosa ny Ingolstadt ary raha toa ka moka hoe sahala ny baolina dia 6,50 ny kotony izay Paris Sport ianao no misafidy atoro anao foana ihany amin'ny fomba filalao ary ankoatran'ireo lalao anankiroa natolotro Paris Sport ireo dia mbola feno match atao amin'ny Paris Sport na mety baolina izany na basket na tennis na ihany koa rugby dia afaka jerevinao amin'ny page web sy ny page Facebook amin'ny Paris Sport any ianao mahita programme rehefa décidé hilalao kosa ianao dia misy fomba anankiroa fomba filalao ny voalohany ny fankanesana eny amin'ireny mpanjinjara Paris Sport isam-pokontany ireny misy azy eraky Madagasikara ny fomba filalao faharoa kosa dia mifiatso an'ireo laharatarbi anankitelo ao ireny ireo afaka antsoinao manomboka amin'ny folo maraina ka hatramin'ny roa amby folo alina izay ry aloha ny amin'ny anio fa dia maza hosy olo miaraka amin'ny Paris Sport mandra-piona tompoko Paris Sport ianao no misafidy Telma safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo Don't need permission, made my decision. Ni jouterai sentia, ni vite vous l'amène, Manu Chano, ni logité. Tana karazan sakafo, spaghetti francia. Empire ans kachabe, spaghetti francia. Spaghetti francia, safidku, safidensika. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez logité avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Bijouterie vite vous la mail. Tu gavas malaga on galère ici. Tara la lande à mon premier étage. Box à zéro. Manoul Chawanao, ni le JT. T'es la mana tu béni. Manarani, le JT, ni arakami extra propre. Extra propre. Pompe une fahadio vanga. Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de toiles et bien d'autres, vous présente le JT. T-Pays Rat Plays. Préservatif lubrifié en latex pour hommes, Maca Plaise et Opidzerevana, le JT.